Levitikosy na fisoronana toko voalohany. Ny fanatitra odorana. Ary Jehovah niantso an'i Mosesy ka niteny taminy tao amin'ny tranon'ilay fionana hoe: mitenena amin'ny zanak'Israely hoe, raha misy aminareo manatitra biby fiompy ho fanatitra ho an'i Jehovah, dia omby na ondry na osy no haterinareo ho fanatitrareo. Raha omby no haterina ho fanatitra dorana, dia lahy tsy misy kilema no hateriny. Eo anoloan'ny varavaran'ny tranon'ilay fionana no hanaterany azy, mba hankasitrahana eo anatrehan'i Jehovah izy. Ary hametraka ny tanany eo amin'ny lohan'ny fanatitra dorana izy, dia ahazoany fankasitrahana izany hanaovana fanavotana ho azy. Dia hamono zanak'omby eo anatrehan'i Jehovah izy, ary ireo mpisorona zanak'Arona dia hanatitra ny ra ka hanompy azy manodidina amin'ny lafin'ny alitara izay eo anoloan'ny varavaran'ny tranon'ilay fionana. Ary hodiran'ny fanatitra dorana dia horasainy tsara, ary ireo zanak'Arona mpisorona dia nisy afo eo ambonin'ny alitara ka handahatra kitay eo amin'ny afo. Ary ireo mpisorona zanak'Arona dia handahatra ny voarasa mba amin'ny lohany sy ny saborany eo ambonin'ny kitay eo amin'ny afo izay eo ambonin'ny alitara, fa ny taovany sy ny tongony kosa ho sasany amin'ny rano, dia hodorany mpisorona ho fofona izy rehetra eo ambonin'ny alitara. Fanatitra dorana izany dia fanatitra tao amin'ny afo ho anitra kasitrahana ho an'i Jehovah. Ary raha ondry na osy no ateriny ho fanatitra dorana, dia lahy tsy misy kilema koa no ateriny. Dia hamono azy eo avaratry ny alitara eo anatrehan'i Jehovah izy, ary ireo mpisorona zanak'Arona dia hanompo ny ra manodidina amin'ny lafin'ny alitara, dia horasainy tsara izy mba amin'ny lohany sy ny saborany, ary alahatry ny mpisorona eo ambonin'ny kitay izy eo amin'ny afo izay eo ambonin'ny alitara, fa ny taovany sy ny tongony kosa ho sasany amin'ny rano. Dia hoentiny mpisorona izy rehetra ka hodorany ho fofona eo ambonin'ny alitara. Ho fanatitra dorana izany dia fanatitra tao amin'ny afo ho anitra kasitrahana ho an'i Jehovah. Ary raha vorona no ateriny ho an'i Jehovah ho fanatitra dorana, dia domoina na zanabory mahalala no hateriny ho fanatiny. Ary aterin'ny mpisorona ho eo amin'ny alitara izany ka ho tapahany amin'ny ony lohany, dia hodorany ho fofona eo ambonin'ny alitara, ary ho fiazany eo ambonin'ny rindry ny alitara ny rany, ary hesoriny ny takorobabony sy ny ao anatiny ka ariny ao atsinanany alitara, dia eo amin'ny fitoeran-davenina, ary ho samahiny amin'ny elany no fameraka azy, fa tsy hoenteriny, ary ny mpisorona andoro azy ho fofona eo ambonin'ny alitara ambonin'ny kitay izay eo amin'ny afo. Fanatitra dorana izany dia fanatitra tao amin'ny afo ho anitra kasitrahana ho an'i Jehovah. Thank you.